Efa andresaka an'izay isika dia isan'ny resahana ary loha hevitra iray ao anatin'ny fandaharana mahinika ao amin'ny rapitso ariva aorinan'ny fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy eto amin'ny fahitalavitra MaTV ny mahakasika ny fanomezan-draha eny anivon'ny hôpitalim-panjakana indrindra ireo pitsopitsony arahana sy ny fepetra ho amin'ny zandry hanatanteraka ny festival de talent ny fikambanana mpanao asa soa adisma Madagasikara ny fahenina ambin'ny folo hatramin'ny faharaika amby roapolo ny volana aprilo avy zao no izorany andehan'ny faharoa amin'ny hetsika ny Thomas nanoana tanterahana izany. Ny etsika tanterahana ao anatin'ilay festival de talent mizara anakiteny lehibe ilay izy. Ny voalohany dia formation culture entrepreneurial ho ana jeune. Eo amin'ny tanora roanjato io zany no andrasanay ao amin'ny commune urbaine ny Thomas anatanterahana n'io fifanana io. Atao zany ny fanofanana io mba hanampiana ny tanora ho amin'ny fananganana orinasa sy famoronana asa avy amin'ny alalan'ny talentany sy ny fahalalana rehetra izay efa ananany na ny diplaoma izay ampelatanany. Ny lafiny faharoa dia misy ihany koa ny fampiratiana na hoe salon multisectoriel izay iantsona an'ireo banque, microfinance, compagnie d'assurance, ireo établissement public correspondant d'entreprise tahaka ny CNAPS zany, ireo ministère izay mifandray amina impôt, ny state, izany hoe izay zavatra mahakasika ny fananganana asa sy orinasa dia antsoina mba azahoana mahazo mora foana ireo fahalalana rehetra ilaina amin'ny fananganana orinasa. Ilaina moa ny banky satria tsy maintsy mitady vola ny olona rehefa manana orinasa. Toy izany koa ny microfinance, toy izany koa ny compagnie d'assurance, ao anatin'izany koa ireo organisation sanitaire inter-entreprise satria ny mpiasa dia tokony hanana an'izay tombontsoa izay iantsoina koa izany izy. Antsoina ihany koa ireo izay efa agence de recrutement na ireo incubateur d'entrepreneur satria mahakasika ny asa rahateo no atao. Ny tanjona anaovana ity hetsika ity moa izany dia mazava be ho amin'ny fampandrosoana ny sehatra asa eto Madagasikara, indrindra ho fijerenan'ireo tanora entrepreneur izay vao misandratra manam-pahaizana kanefa tsy anasa amin'izao fotoana izao, dia atao izao tolotra izao izay maria lay fa manaim-poana io fanofanana io dia mba azahoana izy ireo mahazo antoka tsara ny lalana tokony zorany amin'ny fananganany ny orinasany izay azahoana antoka ny fahombiazany eo amin'ny sehatry ny arakasa. Matetika izahay dia miteny manao hoe ne vous soyez pas laissé exploiter par les autres mais exploitez votre connaissance et compétence pour garantir votre réussite professionnelle.